Vaovao mafana avy aty Antsiranana mila vola Diego Tsarapatry, Universiten'i Antsiranana, mpianatra ao amin'ny ENSET. Mbola tsy nivaly ny fangatahan'izy ireo ka nidigny an-dalabe ireto farany. Tampitra ny 72 heures izay niambesan'ireo mpianatra izay mandrato fianaragna ato amin'ny Ecole Normale Supérieure pour l'Enseignement Technique de l'Université d'Antsiranana na ny ENSET. Mitaky ny hampidirina ireo mpianatra nahavita fianarana ato amin'ny ENSET mba ho tafiditra ho mpiasam-panjakana na ny normalien moa izegny no antony fitokonana. Nidigny an-dalabe ny mpianatra magnodidigny ny arivo iny alakamisy 28 mai 2026 mba hagnamafy izegny fitakian'izy ireo izegny. Nihazo ny Drain Diana moa ireto farany mba haneho ny hatezeran-dreo ireo mpianatra. Tsy hitsahatra ny tokono izy ireo Raha tsy voavaha tanteraka ity olana ity, raha ny fanambaran'izy ireo hatrany. Manoloana an'izegny dia nisy ny kabary sy ny fagnazavagna izay nataon'i Drain Diana dia ny Andriamatoa Jaolaza Jean Marie Delco arak'izao magnaraka zio ty. Vavy zandry nahatsapa fa managna tompon'andraikitra. eto amin'ny faritr'i Diana mahakasiky ny fagnabeazam-pirenena dia navy anareo tsy nisalasala avy tagny. Efa tamin'ny maraindraigny zahay no naregny anareo ho avy teto kanefa hitanareo porofo Fa sady tsy nasianay maramila no tsy nasianay gendarme no tsy nasianay na iza na iza eto fa vognona izay hiatriky hikoragna aminareo. Lalagna nandalovan'olo jiaby io, nianatra tamin'ny université aby olo jiaby ary nahay nihirifiry an'izegny fa tsy hoe direct navy directeur teto. Ary ny resaka recrutement efa hitantsika fa tsy mahampy antsika jiaby izy io kanefa miezaka ny fitondram-panjakana hamaly izay tokony ho filantsika jiaby. Mino sy matoky za fa fitondram-panjakana ny endriny no misy eto ary hitandregny vahoaka. Ho avy amindreo agny ny hafitra jiaby, na le nampitainareo taminakahy, na le nampitaintsika jiaby samy mangala sary io amin'ny alalan'ny réseaux sociaux de hiezaka zay fa mikoragna ministère telo tonta na ny enseignement supérieur na ny enseignement technique na ny men hikoragna ny raha mahakasika anareo. Ino tokoa moa ny andeha atao? Izy koa zaza andeha ampianarigny nefa tsisy asa andeha amaizagna ireo. Hagnahia nareo jiaby io. Ho avy manakôry. Mila omagniny izay raha zay. Ary ho za misaotra ny fahendrenareo satria zao tokoa ny olo ho avin'ny firenena. Tsy avy direct mivatravatra fa avy mikoragna am-pilamina. Ho za, filaminagna zao satria navy nagnano fitakiagna karaha anareo io koa zahay taloha dia avy eo navy amy seha-pitantagnana karaha zio. Ho ampitaigny agny amin'ny ireo sehatra jiaby agnabognabo izao feom-bahoaka zao ary mino sy matoky za fa hitady vahaolagna ireo hamahagna ny tokony mifandraiky anareo zao ho avy mpampianatra ary zahay ato a mpampianatra fa tsisy hoe maramila akory ny ato ny raha takinareo eto a de mihatra aminay jiaby ny raha takinay ato a de mihatra aminareo jiaby amizay mbala ho avy handimby ity asa ity dikan'izegny raha raiky magnano atsika jiaby io.